Anisan'ny ankizy hanala fanadinana CPE zany a dia 28715 ny amin'ity taona ity, tamin'ny herintaona kosa 31370, izany hoe nisy fianana eo amin'ny 500 eo a ny tahan'ny mpanala fanadinana zany tamin'ity taona ity. To ny fiakaran'ny ankizy miakatra kilasy angamany a no nahatonga an'izay, zany hoe nienany ny isan'ny ankizy nisondrotra kilasy. Raha ny efitrano nalana fanadinana zany a dia efa vitanay tomombana vonona ny andray a an'ireo mpiadina zany a rahapitso. Misy ny fanomanana faraparany ny resaka hoe réunion préliminaire izay natao tamin'ny zoma dia tsy vita zoma izay mitohy androany a, fa en général zany efa milamina tsara daholo raha ny eto Antananarivo renivohitra no resa. Ny fizarana ny sujet tsy mety raha hoe manomboka androany ka, fa tsy maintsy rahapitso maraina ny chef de centre rehetrarehetra tsirairay avy no makana zany a eny amin'ny arrondissementny manakaiky anazy tsirairay avy. Rahapitso zany a vao azo alaina ny sujet a, ny sujet dia vao ara-maso ny mpitandro ny filaminana, zany hoe tsy misy ny fuitena sujet zany. Ia, milamina tsara tompoko ny mpampianatra zany a, ny fandaminana en général mpitandro filaminana any amin'ny centre d'examen efa milamina tsara daholo tompoko. Misy a ny mpitandro filaminana eny anivon'ny centre d'examen rehetrarehetra mandra-pavita an'ilay fanadinana mihitsy. Rahapitso zany a ny mpitandro filaminana zany dia eo foana mandra-pivoaka ny valim-panadinana. Zay zany, satria sao dia misy manakorotana ilay izy, dia izay ny ilaintsika mpitandro filaminana zany a. Présent izy a rahapitso amin'ny fanalana fanadinana, présent izy a amin'ny fanaovana correction, présent izy a amin'ny fanaovana transcription sy amin'ny famoahana ny vokam-panadinana.